Taverina tamin'ileo JD tsika taoriny ireny dokam-barotra ireny ny tapany faharoa indray no irosoantsika mantsy ka ny zanavandarana portrait indray no ndeha aroso aminao avy hatrany. Lexi. I Andremika isan'ireo sangany amin'ny fiangaliana jazz no izara amintsika indray ny momba azy atao anatin'ity zanavandarana portrait ity 20 taona mahery izao no ny lomanosany teo amin'ny tontolon'ny jazz ka nitetezany firenena maro indro ary ny tafatafany arahany tamin'ny Sonia Andrinirina sy Nisa Razafinjatovo. Randrianseva Andry Mikael anarana sy endrika tsy zoviana amin'ny tontolon'ny fanaovana jazz. Vao 13 taona izy dia efa nandalina ity gadokiriri ity. Tsy dia nankafy loatra ny jazz nefa izy raha ny fitantara fa ny mozika klasika no tena tiany, saingy rehefa nandeha teny ny fotoana dia lasa nitsiry tao anatin'ny fankafizana ny mozika jazz. Ny tao amin'ny fianakaviana raha teo maro no nankafy ity gadokira iray ity. Ny tomboako moa zany tamin'ny jazz dia mitendry piano, anatra mitendry clavier dia ny havanay koa misy tena tia jazz be dia sady nianatra mitendry clavier no miara mitendry amin'ny havanay foana dia tao dia nilomano tao dia tena nidirana jazz avy eo nanomboka nisy ny jazz club any CGM. Dia izay moa anisany nanokatra an'izy io ihany koa dia namana manodidina rehetra koa tao anatin'ilay jazz dia noho izany zany ilay tontolo iainako mihitsy no efa tao anatin'ny jazz foana. Nanomboka raiky tapisaka tao aminy noho izany ny jazz ka niditra teo amin'ny sehatry ny Matiany ny Andremika teo amin'ny 20 taonany. Raha ny fanazavany ihany dia nianatra ary nandalina manokana ny tontolon'ny jazz mihitsy ny tenany. Nianatra manokana nianatra dia taty aoriana zay vao nandeha irery dia nampianatra fa talohan'izay nefany nisy taona ihany koa zay nanao ohatran'ny hoe formation tany Afrique du Sud zany nandritra ny fotoana fohifohy fa tena isan'andro ilay izy. Dia nandalina betsaka ny resaka hoe harmonisation, ny resaka rythmique, ny resaka improvisation. Raha piano no ny andohany Andremika, saika efa voafehany avokoa ankehitriny ny fitendreny ireo karazana zava-maneno, isan'izany ny saxophone. Tarika maromaro ihany koa amin'izao fotoana no ahitana ny Andremika, isan'izany ny Drizzy, ny Jave na Joséphine Australview, tarika izay iraisana mpiangaly jazz avy amina firenena maro satria dia misy afrikana tatsimo ao anatiny, misy mozambikiana, misy réunionnais ary malagasy ihany koa. Mpikamba ny MJE koa izy na ny Malagasy Jazz Experience. Dia efa nitendry festival de jazz maromaro avy eo ny sesy taorinan'io, nisy ny Madagasikara, misy ny jazz amin'ny Totobato dia mitendry foana ihany koa zao ny Nosy Jazz Festival, zay zao ny eto Madagasikara. 20 taona izao no nampitendry jazz ny Andremika, efa marobe ireo firenena ny akarany an-tsehatra toy ny tany Brésil, Cap Town, Afrika Atsimo ary La Réunion. Efa lasa fiainana mihitsy ny jazz ho an'ny Andremika ka tsy mahazo aina mihitsy izy raha tsy mitendry kely ao anatin'ny iray andro. Tena za zany tsy maintsy miara-matory amin'ny mozika foana. Misy taona tena nanao pause kely ngamba ny 2 volana ihany raha misy. Fa tena isan'andro dia fo dia mandeha ny andalana dia nareo vao tonga eo ara dia mihaino jazz ako dia mihaino foana dia mitendry foana koa rehefa isak'izay malalaka dia io na misy taona zay mirava répétition amin'ny 12 alina ohatr'izany matetika mihitsy
dia sy tonga ao an-trano dia am'raika amby folo sasany dia miverina mitsoka saky sao dia mitsoka moramora ao dia hatramin'ny iray maraina dia ohatran'izay foana. Amin'izao fotoana izao dia efa ao anatin'ny fampiroboroboana ny mozika jazz amin'ny fomba malagasy izy ireo, singa entina mampiavaka ireo mpitendry jazz malagasy amin'ny any ivelany. Hatramin'izay ka hatramin'izao moa izany dia eny foana hoe mitendre azadiny mahay anareo. Nisy an'ny Thomas Sainco koa zao pianiste frantsay tena anisan'ny mahay be izy nefa nisy mbola kely zanaky Didier Locoud dia raha niresahany taminay koa dia hoe zaho ozy izy mahay be fa raha vao makany États-Unis dia very satria izy frantsay dia nefa ny amerikana tena hoe tompon'le hoe jazz tena jazz dia nefa nareo ozy izy malagasy. Nareo zany raha mitondra anareo miaraka amin'ny jazz makany États-Unis dia manaiky anareo ny États-Unis fa raha fitendriny zareo amerikana any no entinareo any dia tsy haharesy azy mihitsy dia izay no mahatonga le hoe hatramin'izay ka hatramin'izao dia miezaka foana mikarika hoe ahoana no ampamora raisina mozika malagasy lalovina jazz tsy forcena le izy fa atao tsy moramora dia tadiavina milamina. Efatra amin'ny 30 taona izao Andry Mika ary ny atsasa-manilan'ny fiainany dia saika nianoka tao anatiny tontolon'ny jazz avokoa. Nijanona ho vadina azy safotsiny any aloha izy ty hatreto raha ny fanazavana. dia izay talenta azo angaliana tsara ny fitsofana n'ireny mozika ireny ary hitantsika teo ny ambangavangany fiampiainan'iny mpanakanto iny. Hoy ianao indray no ndeha ho jerena manaraka. Corès, la qualité et marque européen en fourniture de bureaux scolaires. Corès, crée ton monde. Mety ho fahafantaran'ny olona ny mandrava sarotra sy ny asa no nanontaniana tao anatin'ity hoy ianao tamin'ity androany ity samy nanana ny navariny ary ireo olona tsirairay teny andalana izay sendrana teny ny mandrava sarotra moa izay sokajiana ho raokandro malagasy. Fantatra hoe ino ty? Ihany toka katrafay. Ina ny mety ho asa? Azo atao tambavy izy fanafody vavony dia azo anorana koa. Fantatra se hoe ino ty karazan-kazo ty? Vozy ngamany iny. Dia ina ny asany? Hodry vavony. Fantatra hoe ino ty karazan-kazo ty? Tena ohatrany tsy fantatro iny zao. Mbola tsy fantatro. Fantatra hoe ino ty karazan-kazo ty? Karazana katrafay iny. Ina no asany? Ny asan'ity le manadio mitaova ao anatiny ohatra hoe raha maloto sy ny karazany izay ny asan'le katrafay. Manjava sarotra. Ina mety ho asany? Atao fanafody. Fantatra hoe ino ty karazan-kazo ty? Mandrava sarotra. Ina mety ho asany? Manala fahavizanana dia areti-kibo. Izay no fantatra. Fantatro hoe hazo fotsiny. Mandrava sarotra izy iny to? Mandrava sarotra. Efa henoko le hoe mandrava sarotra. Tsy haiko fanafody. Canelle. Tsy fantatro. Ohatran'ny hoe canelle. Fanafody kibo zao no nampiasako anazy. Dia tapahana kely ty dia tena dia iny tsakotsakoana. Dia manala an'ilay rivotsany anaty kibo. Hodikazo zao dia tsy fantatro hoe ino. Mandrava sarotra izy indra mse? Mandrava sarotra. Iny fa na ianao izany hoe mandrava sarotra ihany. Fampiasa amin'iny izy iny mety hoe inona ny asany? Io indray aloha tsy fantatro hoe inona izany ny asany amin'ilay mandrava sarotra. Fa mba re sofiko izany izy hoe mandrava sarotra dia izay tsy fantatro hoe inona izany ny tena asa. Tsy fantatro. Mieritreretra hoe canelle nefa tsy canelle amin'ny fofony. Mandrava sarotra izy iny fanafody fampiasa.
dia efa naheno mandrava sarotra aloha ny tena fantatra aloha dia efa ampiasaina amin'ny vavony, aty, manadio ny any anaty ny fahafantarako azy. Za tsy mahafantatra an'ity aloha fa nandalo teo fa iango teo amin'ilay dinidinika reo teo dia mandava sarotra izy ity. Betsaka koa mifanafody eo ankoatran'ity vidiana ity dia ampiasaina. Tokony alana ao anatin'ny saina zany le mieritseritra hoe le fanafody tapaka azy ohatr' izao dia hody gasy, hody ratsy. Tsy hody ratsy mihitsy fa le tsy fahalalana amin'ny be dia be. Mandrava sarotra ary karazana raokandro malagasy ny mandrava sarotra ary maniry izy ireny ary ny karazana tazo ireo karazana anisan'izany ny tazo mahery ny paludisme ohatra dia azo tsaboina amin'ireny karazana mandrava sarotra ireny. Eo ihany koa ny fitaneana azy raha ohatra ka sendra hoe tanehina izy dia afaka mijerevana sy hitaizana ihany koa ny aty, izany hoe ny foie zany ny aty. Eo ihany koa ny fahafahana mihinana azy na mandray azy raha sendra misy kaikitra maromaro izay nataona bibikely ihany koa dia azo hitsaboana izany ihany koa ny mandrava sarotra. Eo ihany koa ny anaty fikarohana any ny mandrava sarotra dia ampiasaina amin'ireny karazana ohatra hoe odikohaka. Eo ihany koa ny fitsaboana cysticircose, ny areti-kibo maro samihafa, ny tazo. Eo ihany koa ny sinusite, ny aretin'ny kankana izay mety misy any anatin'ny kibo tsirairay avy any ary izay no anisan'ny hijerevana azy. Eo ihany koa ny fijerevana ny rhinite, ny bronchite, ny angine, ny pharyngite, karazana aretina maro izay no hilazana hoe mandrava sarotra. Kanefa ny tsara foana, tsara hatrany ny mijery mpitsabo izay manome azy ireny. Tsy tsara ny manao dokotera tena fa tsara ny manatona mpitsabo na mpahay raokandro izay afaka manome sy manome alalana mandray ireny raokandro ireny. Izay raha mikasika niny ho ianao iny andao hijery ny insolite indray ary. Le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia tia. Tendry piano anglisy iray izay mankafy ireny elefanta ireny vaovao afakira atolotra amintsika amin'ity androany ity. Fafinaretana ho azy ny mitendry mozika manakaiky ny biby lehibe amin'ny faly sy ampitony ny sain'ireo biby izay tsy salama ary ampialavoly no antony anaovana izany. Arahoary ny sary momba izay. Monina Hoteland i Paul Barton tendry piano fatadaza eran'izao tontolo izao niangaly ny gadina klasika. Nitsidika toerana fiompiana elefanta amin'ny sedra olana ara-pahasalamana sy ara-batana i Paul Barton ary nanontany ny tompony andraikitra atao raha mankafy mihaino mozika. Nanaiky izy ireo nanomboka teo dia lasa fafinaretana ho azy ny mitendry piano eto anilan'ireto biby lehibe ireto. Nanomboka teo dia lasa nifandray akaiky tamin'ireo biby i Paul Barton no safidy manokana ny mozika milamindamina sy malefaka ampitoniana ireo elefanta marary. Fantatra ihany koa izao fa anisany manampy hitsaboana ireo zava-maniry ny mozika. Maro amin'ireo firenena any ivelany no efa manao izany. Mamarana fotoana isika ary ny météo tahaka ny mahazatra no hozerentsika farany. Paperline, le choix de votre succès.
tahak'izao indray ary ny endriky ny toetry ny andro ho an'ny tontolo ny alakamisy fa 4 ny volana septambra ho an'ny faritra avaratra zany hoe ny ahitana ny diana sy ao savady isy ny erika manify vinavinaina ao diana nanika ny 12 hatrany amin'ny 1 degré maripana ao an-toerana raha tia savady izy somary hiakatra ny maripana satria 5 degré eo ny maripana vinavinaina ao anatin'izay fotoana izay raha tia amin'ny ilany andrefana indray zany hoe Boeny Sofia Armelaka ifandimy raona sy masoandro mandidina ny 5 degré eo ny maripana any an-toerana ary raha hoan'ny aty amin'ny Betsiboka dia anjombonjombona mandidina ny 5 degré eo hatrany ihany koa izay maripana vinavinaina izay raha hoan'ny fahaty amin'ilany atsinanana indray ary dia zany hoe ny faritry loatra mangoro analandrofo ary atsinanana dia samy anjombona avokoa ary mandidina ny 20 degré eo ny maripana vinavinaina any an-toerana maripana ambondrindra izany sy 20 degré kosa ny maripana ambandrindra raha tia voatany zany hoe ny faritry Bongolava ny faritry Itasy izay somary anjombona raha tia Analamanga kosa indray za sivakina karatra dia isy ny erika manify andrasana mandidina ny 20 degré eo ny maripana andrasana sy vinavinaina ambandrindra amin'izany ary ananika ny 3 degré kosa ny maripana ambony indrindra midina indray sika mianatsimo kely asaingy aty amin'ny faritany Fianarantsoa indray zany hoe ahitana ny Amoromani Mahatratra ambony Yorombe vadivaty fitovonana ary ao atsimo atsinananao dia somary ahitana erika manify avokoa amin'ny ankapobeny ireo faritra ireo mandidina ny 17 degré eo ny maripana andrasana any Yorombe any maripana ambony indrindra izy io somary ambanimbany ny maripana hatrany vadivaty fitovonana sy atsimo atsinanana any amin'ny ankapobeny faritra sisa hojerevana kosa dia ny any amin'ny faritry Menabe ny any Androy izay ifandimbiasana raha onatsy masoandro ny aty atsimo andrefana sy aty no sy aty no isy erika vinavinaina ihany koa tsy anakana ny maripana ananika ny 20 degré zany ho an'ny ao atsimo andrefana 3 degré no ao Menabe mandidina ny amin'ny 10 ora sy 40 minitra no iposaka ny masoandro ary iletika amin'ny 10 ora mahery 40 minitra zay ihany koa no mamarana ny fotoana eto amin'ny logité soranay ianao niaraka taminay hatramin'izao fiafarana izao mamy fotoana anao ho an'ny rapitso indray veloma hamandrapitafy indray ary veloma tompoko Malagasy nanotra ho anao teo bijouterie Pontsou mividy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho andrehetra merci toi am'le nettoie vaovao nettoie ny ty vera tsara kokoa ny poziny matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny dans la vie il y a les premiers et il y a les autres tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako sy lipi enao koa raha tianao ny zanakao safidio sy lipi Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao efa nivoaka izao ny smartphone Itel S15 plein écran waterdrop manana caméra selfie 16 mégapixels afahanao maka selfie tsara sy mazava be Inona ny entiny dad? Ty cake? Inona ity dad? Le gâteau matsiro be misy crème